Fondation des aires protégées de la biodiversité de Madagascar. Azo adika amin'ny teny malagasy hoe zany? Mety azo adika amin'ny teny malagasy any. Sa sarotra ve? Sarotra satria le fondation mihitsy zany no ohatrany tsy misy teny gasy tena malaza azy satria raha atao hoe fototra dia zavatra hafa no eritreretin'ny olona. Fa raha hitsika kely izy fondation pour les aires protégées. Ya, inona tsara zany le izy zany ny inona tena votoatin'ny antom-pisiny ilay izy satria fantatra fa tafiditra ao anatin'ilay hoe faritra tsy faritra moa zany tafiditra ao anatin'ilay hoe utilité publique ny fondation. Le izy zany a dia atao hoe mécanisme financier ny ilazana azy zany napetraka mba hamatsy vola maharitra ny faritra rovana sy ny valan-javaboary eto Madagasikara satria hatramin'izay dia famatsim-bola avy any ivelany dolidolo no nentintsika mampandeha an'ireo dia hoe tsara zany mametraka ho an'ny lavitrezaka izay petrabola izay miteraka zanany zany io petrabola io dia io zana-bola io no entina mamatsy isan-taona ny fandaharan'asa izay fanarahana amin'ireo valan-javaboary na faritra rovana zany a misitraka n'ilay famatsim-bola avy amin'ny fondation. Amin'ny alohan'ny toy izantsika le resaka aloha manana vahiny anankiray tsika tonga soa eto ambony plateau aloha ampidirina izy vetivety izy no antsoina hoe lalan-java izay filohan'ny dame d'amour. Miarabanao lala. Miaraba tompoko. Fa ndray zay tafaraka aminao. Mahafinaritra. Magnifique. Magnifique. Resadresaka momba amintsika rehefa avy eo fa na aloha tsika hiaraka iresaka sy dinika mikasika an'ity valan-javaboary sy fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara ity. Misy zany ny famatsim-bola izay atao mety azo fantarina avy hoe firy eo zany zao amin'izao fotoana izao ny valan-javaboary misitraka amin'ny fondation. Kama tsara faritana hoe firy ny isan'ny valan-javaboary eto Madagasikara eo amin'ny 220 zany ny isany amin'izao fotoana izao ary eo amin'ny 7 millions d'hectares eo zany ny velarany. Izahay eo amin'ny fondation zany dia mamatsy 130 amin'ireo 130 isa zany. Zany hoe raha nefa nahazo famatsiana taminay zany fa zany hoe sasany tsy naharitra dia eo amin'ny 120 fa 130 ny tena vatsianay. Mety ho fanontaniana mipetraka voalohany dia fa maninona ny 130 le tsy maharitra aloha dia zao zay manana akoatra ny fanomezam-bola isa-taona ataonay dia raha ohatra zany misy zavatra goavana be mitranga any amin'ilay valan-javaboary zay tsy tafiditra tao anatin'ny tetikasa nefa raha ohatra ka tsy alana vahana io olana io dia mety hiteraka fampitehana goavana dia io zany le fonds d'intervention spéciale fisy fa tsy lay fisy anankiray nazatra ty fisy tsara ty dia io zany no mamatsy ohatra zany hoe tao amin'ny valan-javaboary ny ranomafana nisy fitrandrahana volamena izay tena ahina hiteraka fampitehana be mihitsy dia ny vatsiana vola zany io. Ohatra misy any Tampolo any Fenerive-tany zao misy valan-javaboary kely izay tantanin'ny université dia potika tanteraka zany izy io nefany io no entina ampianarana an'ireo mpianatritsika zany amin'ny lafiny siantifika sy amin'ny lafiny fitantanana valan-javaboary dia namena famatsiana izy dia reny famatsiana mandalo zany fa tsy maharitra zay le izy. Tafiditra ohatran'izany koa zany reny ohatrany hoe nisy dorotanety tamika dia ohatrany hoe tsy ohatra hoe ankarafantsika avy zao tafiditra ao anatiny raha ohatra hoe tena misy zavatra tena le ataontsika hoe famehana zany ka raha ohatra ka tsy misy vahaolana aingana dia mety hiteraka fampitehana dia io no anetsehana an'io fonds d'intervention spéciale io zany dia izy io mahakasika ny valan-javaboary rehetra na tsy le vatsiana ivola rehefa manana ny olana io izy dia afaka manatona ka raha tafiditra ao anatin'le fepetra ahafahana mamoaka an'le vola dia mivoaka ao anatin'ny tapabolana dia efa mivoaka le vola raha karazany firy zany le fonds izay géren'ny fondation tantananay zany dia ilay fonds mampafond azy dia karazany anankiroa. Ny anankiray zany misy petrabola vola izay omen'ny olon-tsotra ny mpamatsy vola hatramin'ny banque mondiale tafiditra ao gouvernement dia apetraka any ivelany io vola io any amin'ilay atao hoe marché financier dia rehefa avy eo miteraka zanany io vola io dia iny zana-bola iny teti-bola ray hoentina miasa isan-taona zay le ray. Ny ray faharoa zany izay tenenina amin'ny teny anglisy hoe sinking fund
io vola io ndray zany a de vola omena mpamatsy vola zany a zay karazana ohatrany hoe tetikasa anakiraingiza be zay tantananay mandritry ny taona maro na taona vitsivitsy arakaraka ny zavamisy reo zany a no karazana fond tantananay fa rehefa zarainay indray izy zany a de mizara anankitelo ny anankiray zany a de reo vatsinay avy amin'ny zanabola tetika azy ny anankiray faharoa de vatsinay avy amin'le hoe sinkiny fond io zany ny anankiray fahatelo zany a de le fisiny teneniko teo a lay fitsonjovana ny amehana sy ny zavatra mety mitranga tampoka zany a mba ahafahana miatrika an'ireny zavatra mitovitovy amin'ny BNGRC ny zavany valan-javaboary zany io fisy io zany raha ohatra ka jery iny itotsy kely atao amin'ny zavady atao amin'ny serge ako hoe manahoana ny fandraisan'ny olona any atoerana zany hoe raha ohatra ny eto zao le valan-javaboary misy olona eo a mety ohatrany hoe entanina izy ohatrany hoe hiaro mangorova ohatra manahoana ny fandraisan'ny olona an'izay le hoe fisin'le fondation sy ny fiarovana ny tontolo iainana manaraka an'ilay etsika ve ny olona any toerana any sa mbola misy ny mialala tsaromariana aloha alohan'ny amalina ilay fandarina fondation sy manao mitantana valan-javaboary zay ny anankiray rehefa mandefa n'le vola zany zay misy mitantany le valan-javaboary reo de any ny alefanay le vola raha ohatra manontany ianao hoe misy metana ve le olona rehefa entanina mandray anjara fery zareo a tena manao ry zareo fa io kosa aloha mahazo vola kosa izy fa io kosa aloha miankina am'le fanentanany le mpitantana satria misy de tena hoe mientana daholo zareo satria misy vola eo ohatran'izany zao nytany antremba tamin'ny farany teo hoe tsetsina le canal mampifandray ny ranomasina sy ny ranomamy de maty le mangorova rehefa tsisy an'izay de rehefa ohatra ka entanina le olo hoe ty misy financement anaovana an'le canal lampifandray an'le ranomasina sy ny ranomamy de mientana le olona de tena manao izy fa misy kosa faritra sasany a tena eo de miady varotra izy hoe ohatrina ny azonay isan'andro le système imo ohatrany hoe manao canal d'irrigation de tsy tonga hatramin'ny farany le izy de mijanona eo de amin'izay fotoana zay eo amin'ny miankina be deaibe le izy amin'le mpitantana le valan-javaboary fondation kosa nefa ny tokony amin'izay fotoana maka ny fepetra ilaina amin'izay hoe ajanona ve le izy sa misy zavatra hafa azo atao anampiana n'le mpitantana le valan-javaboary zavatra tsikaritra fa miresaka fomba ny fiarovana ny tontolo iainana de somary raha eto isika mianankavy a de fiarovana ny tontolo iainana somary ataoko hoe maniditsidina eny ambombony eny ohatrany hoe tsy tena voarain'lay olona loatra hoe misy fiantraikany amiko ankety raha ohatra kiarovako ny tontolo iainana sy ohatrany efa niresaka teto tsika mikasika ny COP 21 COP 22 COP 23 efa nentina teto amin'ny midi magnifique daholo zany nyfantanina tena manidikitika ny saiko teny hoe manahoana ny fandraisan'ilay olona efa tena vonona ve ny olona any atoerana satria mino a fa ny fondation na de hoe tsy mandray mivantana arany a tsy maintsy mahazo ihany a retour avy any amin'ny terrain hoe efa tena akive amin'ny cause ny ady ny fiarovana ny environnement ny olona any atoerana zany tsara araka ny tenenin'ny serge teo hoe io ombindray mantsy tsy ndray mifoa sonjy ray loasa tsy lojan'izay amarary amin'ny lafiny ankapobeny ny azo tenenina de zao ny fahafahan'ny olona hoe mahafantatra hoe iakina ny aiko na no aviko na ny fiainana io tontolo iainana io a de miakina koa zany a amin'ny fampianarana sy ny fanentanana zay azony amin'ny lafiny ankapobeny satria ny fondation ohatra ny tony tsy eto reriny misy fa eto Afrika fotsiny misy eo amin'ny roapolo eo a any Amerika Latine misy marobe de rehefa ohatra ka ambany zany ny fari-pahaizan'le olona amin'ny ankapobeny de sahirana amin'ny fiainany andavanandro izy de tsy afaka hanao ny fampifandraisana ilay fiainany sy ilay tontolo iainana zay tokony hanatsara ny fiainany eo zany matetika ny tena mahatonga n'ilay olana satria raha ohatra ka mbola sahirana amin'ny hoaniny isan'andro ny olona sarotra aminy ny afantatra hoe ity zavatra potehako hoaniko isan'andro ity de anapotika ny rehetrarehetra sy noavy ny taranaka ray manontolo zay zany de tsy mitovy zany le izy fa rehefa ohatra ka mifandray mivantana amin'le fiainany andavanandro
eo matetika izy mandray fa raha somary lavitra le izy de ny fampifandraisana an'izay zany mahatonga n'le olona iteny hoe tsy makaty aminay zany fa gidro ane nomenareo an'io vola io fa tsy zay tsisy idirany amin'ny fiainanay zany eo zany matetika mahasarotra an'le izy satria tsy azo lalaina hoe ilay espèce fotsiny tsirairay na de azareo scientifique ara zany ny mpandalina manao an'izay fa izay le atao hoe écosystème le izy miaraka iny de misy le atao hoe service écosystémique avy any am'le fisiny reo faritra rovana sy reo zava-mananaina na natiora reo a no miéquilibré zany a ny fiainantsika olombelona sy afahantsika mitondra n'le famokarana io zany a raha tsy hoe le mba mahay kokoa mba mapita sy manazava any am'le olona tsy de mahazo ary misy raha olona tena manam-pahaizana be tsy de te hafantatra an'izay zavatra zay zany nefa ny azy mo mahatonga n'le teny hoe tontolo iainana environnement zavatra ray mifandray dolodolo reo zavatra reo zany ny faritra hoarovana roa amby roapolo amby zato ny misitraka ny fondation araiky amy telopolo manao ahoana ny ambiny io zany ao anatiny ireo raiky amy telopolo vatsina io zany raha jerena raha ohatra ka hoe am'le 7 millions 30% zany voakitika ao anatiny 30% de misy priorisation zany am'le fanomezam-bola de le tena hoe grands écosystèmes zay anisany mitana ny équilibre eto Madagasikara zany a voakitika ao anatin'ny raiky amy telopolo reo fa asa moa tsy misy an'le saritany misy an'le hoe aiza daholo reo faritra reo zay zany a valiteny ray voalohany valiteny ray faharoa zany a raha apetraka le fondation zany a ny objectif zany ny tanjona tsy hoe amatsy an'izy roa amby roapolo amby zato satria tadidio tsara fa misy fomba hafa azo amatsiana vola koa n'ireny valan-javaboary reny ohatra fotsiny hoe miresaka écotourisme tsika zany na koa izy tenany any mamelona ny tenany eo zany eo amin'ny zavatra atao ny anankiray koa zany de zao a etanjaray mora zaka ozy izy ny fitenenana mieritreritra zahay fa raha ohatra ka mitondra any ho any amin'ny telopolo isan-jatony ka ny fanjakana mba mitondra telopolo isan-jatony de ry zareo mamely tena atao hoe mitondra folo na roapolo isan-jatony a de mba le avy any ivelany zany ny ambony satria tadidio fa patrimoine mondial ihany koa zany a ireo valan-javaboary reo ny akabiazany zany hoe na izao tontolo zao ara de mahatsapa fa ny faringanana espèce na ala ty Madagasikara de misy fiatraikany amin'ny grands équilibre eto am'izao tontolo zao de zay no mahatonga hoe izahay zany a raiky amy telopolo ny ataony ary tsy de manana ambition be zay hoe anenjika an'le roa amby roapolo amby zato fa raha ireo raiky amy telopolo reo ozy izy zay ny tena tsara tantana de izay ny fanotra atonga n'ireo hafa reo ihany koa zany a makany am'le fitantanana atao hoe mahatonga n'le équilibre eto amitsika zany mandeha de mandeha ny fotoana mahafinaritra n'le resaka manifika fa ivaty akely ako ao anatin'ilay tontolo ny asa mihitsy ndray tontolo ny asa mihitsy satria zavatra tsikaritra tato ato a betsabetsaka ny ankizy any zay lina rehefa amin'ny resaka ohatrany hoe iasa anao environnementaliste zao zany hoe misy antenaina ao anatin'ilay sehatra asa Serge zao climatologue azo resana avy hoe inona avy a tena hoe asa andraikitrasa ao anatiny zany hoe fiarovana ny tontolo iainana zany le asa teknika ny resana fa tsy miresaka hoe mila olona manao communication mila secrétaire itale mila chauffeur itale mila gardien fa le asa teknika manjefony de alavany rambony le gidro mara zany iny zany zao le hoe maîtreur primatologue maîtreur de queue non marina nge zany zavatra tianao ihany ny arovanao marina zany sa tsy marina de misy be deabe ny pikaroka eto amitsika mianatra ny resaka primaty miresaka zavaboary rehetrarehetra na ny zava-maniry io na ny zay zavatra misy ao anaty aleo mianatra an'ireny izy mikaroka am'ireny izy mba ho fantatra le izy de zay le hoe zavatra tianainy ny arovana de ry zareo ihany mahafantatra fa zao fomba fiarovana tsara kokoa ho an'ty biby anankiray ty tsy resaka primaty fotsiny hoe satria tsika matsy rehefa eritreritra an'le izy hoe lémurien zany ny espèce emblématique atsika flagship species izy fa ny biby rehetrarehetra sy zava-maniry eto amitsika
de aza dino mihitsy fa be deabe ny eto any misy azy na bibilavo na sokatro na ny amphibien na finaingo caméléon na zava-maniry de zay zavatra zay zany tsy maintsy anarana le izy de mba ampitaina any amin'ny olona miaina eny fotony aloha miaina misy koa ny mpianatra tokony afantatra an'le izy de mety mandalina an'le izy any aorina fa ny zavatra anankiray tsara marina matsy ny scientifique manana an'izay fomba firaisan'izay sarotsarotra ihany ny azon'ny olona azy ny fotony hoe raha resaka comportement mampanina azy moa zany fa le izy zany tsy maintsy manana fomba ampitaina zay fahaizan'izay ry zareo scientifique tena hoe grand scientifique de misy ezaka amin'izao fotoana efa mamoaka boky ny mpikaroka be deabe ao amin'ny association vahatra ohatra reo mpiasa ny mpikaroka any amin'ny université reo ohatra manaroatra kely fotsiny aho ohatra ny en fondation amin'izao fotoana misy projet anankiroa misy an'le bilingual book zay de base de rehetrarehetra momba ny parc eto Madagasikara aire protégé de efa tokony ao anatiny io misy koa le misy an'le portail de lémurien zay mivoy an'le fiarovana ny varika eto Madagasikara de ao daholo koa ny information mifanerasera ao daholo ny manampahaizana ao anatin'le izy zay reo anankiroa reo de tokony en ligne izy io amin'ny titonty de misy an'le citizen science le izy le science citoyenne io de zany hoe le olona zany mandehandeha anaty ala any izy de makasara ohatran'izao de efa mipetaka le izy de mandeha sur réseau le izy de fantatra de efa afaka miditra mifandray amin'ny manampahaizana manokana momba an'le biby manana baka sérisé aloha le olona zay indrindra le izy tsy voatery le izy satria aloha mihitsy le olon-tsotra le mpamboly le mpanapakazo na le mpiaza anatiny any mihitsiny mba hafantatra hoe zava-dehibe io zavatra manimaka io zavatra ataony io ny tsika matsy eto Madagasikara ny fahasimbana haitsika mikoty anazy fa le fisiny eo aleoko izy mba kotina misy efa projet mandeha am'izany zavatra oatra zany de otrina marina le izy tsy ho exploitena akory fa hoe raha tsisy an'io montant d'ambre mamatsy ny rano diego raha ohatra raha mafana ohatra miala le sisiny iny ny ala de misy érosion le izy de milatsaka ao anatin'ny renirano namorona de tafiditra ry amin'ny turbine barrage ny namorona le izy de misy coût d'exploitation miakatra indray avy eo de miakatra ny jiro zavatra ohatran'izany ny andekaleko ohatran'izany problème zavatra ohatr'izany tokony ho fantatritsika mihitsy hoe ilaina nge io ala io fiarovana an'le izy tsy resaka hoe efa matsimbolana biby fotsiny hoe de mandeha ohatr'izay fa resaka économique re fiainantsika mihitsy io efa miresaka an'izay sehatra asy zay antsika amin'izao fotoana zao de azo azaina fa misaona ny tontolon'ny fiarovana ny tontolo iainana lavo ny andrarezina zay anisan'ny totona fotsiny andro na masaka ary anisan'ny nanao ny ainy-tio zavatra mihitsy tamin'ity fondation pour les aires protégées de la biodiversité de Madagascar ty mba te izahay eto Midi Magnifique te mba iresaka kely na izany azy tsy mety fa matsiaro ny tena satria anisan'ny olombe teo amin'izany fikajiana tontolo iainana zany Andriamatoa Léon Rajobel manahoana ny fiainanareo fahitanareo ny fisiny izany olomanga izany teo amin'ny sehatry ny fikajiana ny tontolo iainana raha i Léon Rajobel zany de izy zany ny anisan'ny atao hoe olona tany amin'ny sehatra hafa izy no nandehanaka ao amin'ny sehatry ny tontolo iainana ary rehefa tonga tao amin'ny sehatry ny tontolo iainana izy de netiny le nampamanam-pahaizana anazy zany any amin'ny lafin'ny fikirakranany ara économique de le resaka volaka izay moa zany amin'le fondation ao anatin'ny resaka hoe famatsim-bola de izy zany anisan'ny visionnaire mihitsy nahita vo nanomboka reny programme environnemental reny hoe ahoana ny ahafahana mamatsy maharitra nyty resaka fiarovana ny tontolo iainana ty satria zava-dehibe loatra izy ty ary tao anatin'izany zany tany amin'ny voalohandohan'ny taona roa arivo tany amin'ny 2001 de efa nanomboka nisy comité de pilotage ary izy mihitsy no anisan'ny tena nanangana azy nandresy lahatra nyreo mpamatsy vola avy any velany sy ny fanjakana malagasy atao ary nahatonga ny fiforoanany ty
fondation ty tamin'ny 2005 ary izy raha teo moa zany no président ny conseil d'administration tao voalohany hatrany amin'ny taona araiky amby folo sy roa arivo ka aminay moa zany izy de tena hoe raisinay ohatrany hoe ray mpanorona mihitsy ny fondation ary azo lazaina hoe folo taona zao ny sinay fa ny fondation de fantatra maneraka ny Afrika raha ty Afrika zany de ny fondation ny FAPBM anisan'ny lehibe indrindra so anisan'ny tena voasokajy matotra indrindra ara-pitantanana ary tena mampiatra zany atao hoe bonne gouvernance et transparence ao anatin'ny fitantanam-bola zany rehetrarehetra zany de monsieur Léon Radzaobel no nametraka an'izany ary niady mafy mba hisiny ny fondation ary misaotra betsaka anareo moa zany afaka nampatsiaro azy tamin'ity sehatra ity fa ny izy moa ny lasa fa ny asa ny mipetraka ary tsika amin'izao fotoana zao zany de miezaka ny itohizany zay famatsim-bola zay napetran'izay ho an'ny valan-javaboary zany de hitanay fa raha ny zava-misy de itohy io ary raha mbola voatana zany ny fitantanana mangarahara ao anatiny de zay mihitsy fa tsy mitsahatra tsony io vola zay ataotsika amin'ny air protégé rehetra io inona tsy antenaina fa tsy andrara kelym-biandoha isika rehetra zay mikirakira sy miasa ao anatin' ity fiarovana ny tontolo iainana ity ary ho feno karazana Léon Radzaobel be lehibe isaky ny sehatra rehetrarehetra sehatrasa satria dia navita be tokoa izy teto amin'ny firenena izay ihany koa no ivadiantsika amin'ny lafin-javatra